antsika sy ho amin'ny manodidina antsika. Izy ka ianao mieritreritra indray misy tao tonga rery eto fa ianao mody miaraka amin'ny fahasoavana. Misy impact hoentinao rehefa tonga any tokantranonao ianao tonga ny délivrance. Antsika eo amin'ny Proverbe chapitre 22 verset 6. Proverbe chapitre 22 verset 6. Hoy ny tenin'Andriamanitra, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, et quand il sera vieux, il ne s'en détournera pas. Amen. Ainsi qu'André, 1 Timothée, chapitre 4, verset 16. Où t'es n'andémante, fais sur toi-même et sur ton enseignement, persévère dans ces choses, car en agissant ainsi, tu te sauveras toi-même et tu sauveras ceux qui t'écoutent. Amen. Timo efa nizarain'ny pasteur Tommy nisy taona hoe nisy taona izay mivady ny asa sainany amin'ny hoe ahoana fanaovana ny solution ho an'ny ankizy atao amin'ny HVK mission zany mbola tsy manana hoe sekoly lahady na club d'enfant. Dia nazava be mihitsy ny zavatra nyteny fanay masina any mivady hoe zany ozy izy aloha ny important voalohany indrindra. Misy taona ozy izy ny ray aman-dreny kristianina tsy mahatakatra fa ny ray aman-dreny no mila formena fa ny premier formateur ny zaza dia ny ray aman-dreny. Ny zaza tsara taiza zany dia ray aman-dreny tsara taiza amin'Andriamanitra. Izay mila tsapantsika kristianina. Misy toa antsika ray aman-dreny mitaraina hoe efa hoentiko any am-piangonana ity zaza ity, efa amin'ny club d'enfant, efa amin'ny club du dimanche, du lundi, du mardi, ny club de zao. Dia efa manina ity zaza ity tsy miova mihitsy, toa mbola maditra ihany. Satria nahoana na tsipinao tany amin'ny olon-kafa le responsabilité tokony hanananao voalohany. Tsarovy tsara fa ny éducation manomboka ny parent mila mampipasy an'ilay izy. Dia rehefa jerentsika ny 1 Timothée chapitre 4 verset 16 io zavatra raha te rendre service ny zanakao voalohany indrindra ianao tsy mbola ny sekoly lahady fa ianao mihitsy ny tokony hita ny zanakao eo aminao aloha Jesosy. Zay moa tonga ny Timothée miteny hoe fais-le sur toi-même ozy izy. Tokony ray aman-dreny zany no Baiboly azo vakian'ny zanaka ao anatin'ny tokantrano raha tianao zanakao ho vanina. Zao hoe tsarovy tsara e. Misy taona ny ray aman-dreny kristianina mihevitra be mihitsy rehefa hoe alefaka any amin'ny club des jeunes, club d'enfants sy club du dimanche, déçu. Fa zany teny anao fa le monde aussi c'est incrusté dans l'église. Tsy fantatrao izy jeune miaraka aminao raha saint daholo tsy hoe c'est écrit hoe église dia hoe jeune dia saint daholo. Tsy hoe alefanao amin'ny club d'enfant dia mpiara-miaraka aminao daholo dia hoe sûr fa tena hoe voataiza tsara daholo. Dia ianao mihevitra nalefaka any amin'ny any ça va sûr izy. Non, mila fantatrao aloha zanakao ao anatin'ny source, ao anatin'ny tokantrano. Satria tentation il est partout. C'est pas parce que c'est un bâtiment de l'église que toute personne dans ce bâtiment est saint et animé par le Saint-Esprit. Ça zao tadidiko tsara tamin'izaho mbola jeune. Zay moa tsy mba zay na club du dimanche tsy mba nampidiriny dadanay sy mamanay tamin'izany tsy nianatra sekoly lahady zany zay. Fa nitsaroko fotsiny nananamana be da be ako. STK ina nataonao rehefa week-end dia ao an-trano zay fa ahoana. Zay ozy miaraka amin'ny jeune STK. Dina zavatra tantaraina, dina mba ataonao ny STK tsy mba miteny amiko zao sitrapon'Andriamanitra ny rahanay sa izy ny teny misy sipako any. Manao an'ilay lasy regny izy, any zareo mampiaraka. Fa ianao nefa mihatra STK, sampana tanora kristianina. Fa ianao mihatra fa ny tanora rehetra ao dia tena kristianina. Fa raha ohatra ka ny zanakao voataiza ao anaty tokantrano na misy virus ary mety tafasisika anatin'ny STK zany tenanao fa tsy ho tante izy satria misy voataiza tsara anatin'ny tokantrano. Ka tsika ray aman-dreny aloha soroan-tsaina mihitsy le hoe ny club d'enfant na ny club du dimanche ny formé spirituel ny zanakao non. Tahaka ny hoe pasteur no napetrак'Andriamanitra informer une église, les parents sont les premiers formateurs spirituels de leurs enfants. Ça mampatonga antsika amin'ny monde zao génération pervertie, rebelle satria les parents n'ont plus le temps d'élever leurs enfants. Fa hoany tady vola. Zao tsarovy tsara fa tout ne s'achète pas par l'argent. L'âme, comment sera la couleur de l'âme de ton enfant ne s'achète pas par l'argent.
ianareo mivady afaka hiasa de 7h à 20h du soir. Dia mihevitra ianao hoe tsy maintsy miasa pasteur noho ny averiana ny zaza. Ny université kosa tsy maintsy mbany amin'ilay teny fa tonga any amin'ny université izy fa avy eo izy fa na mahantra be. Dia zany hoe voavidim-bola ve ny zanakao avy eo miaraka amin'ny namana ary tokantrano natsangany avy eo divorcé tsisy mandeha amin'loana satria papa maman n'ont plus le temps de s'occuper, d'élever, d'éduquer leurs enfants. Dia misy fotoana ny kristiana manadino an'izay. Misy fotoana ohatra manao bonne conscience rehefa matory amin'ny any izy koa efa n'inscriveko tamin'ny club dimanche c'est cool lahady. Non, inona ny refletenareo mivady isan'andro ao anatin'ny tokantrano mba tonga ny zanakareo manana envie avy eo hoe za koa je veux connaître le Dieu de mon père et de ma mère. Zay na tonga ny Abraham hoe le Dieu de mon père anaty baiboly matetika misy zany le Dieu de mon père. Vous dites Élisée le Dieu d'Élie. Satria Élie tellement il a représenté Dieu rehefa nanaraka azy foana Élisée dia vous dites Élisée moi aussi je veux connaître le Dieu d'Élie. Dia ny zanako rehefa plus melehibe izy mahita anareo mivady, est-ce que quand il va grandir il peut se dire je veux connaître le Dieu de mes parents. Fa tsy hoe forcenao izy dala mandeha sekola dia nefa ny fiainanao ao tokantrano ramatoa tsy manaiky ny lahy menomenina fotsiny ramatoa. Dia avy eo tu crois qu'il aura envie de connaître ce Dieu qui ne reflète pas l'amour dans le couple. Ahoana moa rehefa melehibe ny zanakao là, si tu étais un mauvais mari avec sa mère, comment il saura traiter les femmes plus tard, sa femme plus tard. Toi, femme, si tu ne sais pas te soumettre à ton mari devant ta fille, quel exemple elle aura quand elle se fera une image de ohatrany ahoana zany rehefa tonga épouse. Ny équilibre ilain'ny taranakitsika voalohany indrindra ao anatin'ny tokantrano. Ao izy ny tena ao formé fitazaina. Tsy ratsy hoe zay mivady tsy contre hoe tsy maintsy ho avy fotoantsika anao an'izany hoe club d'enfant zany. Fa voalohany indrindra aloha raha tiatsika tena ho vany ireo taranakitsika ireo future génération ministère tiatsika tena ho vaniny. Tsy hoe le ato izy vao hotaizainy fa nareo mivady ao tokantrano sy ny tokantrano izy no mitaizan'le izy. Reflet ny zanakitsika zany tokony reflet spirituel, tokony reflet hoe ohatrany ahoantsika vis-à-vis de Dieu. Dia mila tsika ray aman-dreny mitandrina anatin'izay zavatra izay. Ny société zao ne laissez pas la société éduquer vos enfants. Zavatra ianarana ampianarana any za mampianatra an'izy dafony mbola 100% zay mivady na zary isan'andro la mandoary. Apprends-moi Seigneur à être une bonne mère. Accorde-moi la grâce d'éduquer mes enfants pour que quand il sera grand il ne t'oublie pas. Fa tena hanana tahotra anao izy ary anisany hoe andovany lanitra. Ny zavatra désirako voalohany tsy hoe ho tafita izy amin'ny fianarana fa ny désirako ho tafita izy hiditra any an-danitra. Zay ny désirako voalohany anatin'ny foko. Fa rehefa mahazo tafita ny lanitra izy tsy misy dikanazy mahazo ny tany. Fa ny zavatra ampitaiko amin'ny zanaka aloha dia hoe ampianaran'Andriamanitra ampapita an'izay hoe fitiavako anao izay amin'ny taranako. Zany mampatonga ny hoe alahelo mihitsy zany anatin'ny baiboly zany hoe ny taranaka tatorina nanadinana Andriamanitra. Satria raha ohatra ka zay ho ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra misy héritage foana, misy transmission foana. Ka ianao tsy miteraka terabitra fa miteraka hoe transmetevana royaume mba hampatonga ny fanjakan'Andriamanitra hiparitaka. Zay ny dikany hoe multipliez-vous. Fa taty aoriana izy nampiasain'ny olombelona terabitro. Feno zao tontolo zao fa multiplier pour rien pour détruire la terre. Manino moa io tany io simpa, tsy ny devoly ange mamodika ny tany fa ny olombelona any ange mamodika ny tany. Satria tsy voatransmete ny Adama sy Eva le izy. I Adama aloha dia efa tsy nahay transmettre izy tamin'ny Eva. Zay teo problème. Zay ny tanjon'ny Satana mba tonga le génération pervertie. Dia efa tsy hain'ny Adama transmettre izy amin'ny vadiny ka rehefa samy izy vady tsy nahay misy communication ahoana moa ny transmetenao an-taranakao avy eo. Ka io koa zany tandremo communication ny mpivady ao anatin'ny tokantrano. Des parents qui communiquent bien, ils savent aussi communiquer avec leurs enfants. Ka zao tsy ny société ny tokony hitaizany zanakao. Tsy mbola ny église koa ny tokony responsable voalohany fitaizany ara-panahy ny zanakao. Fa misy jereo nge ny rythme an'izao tontolo zao za zao tamin'izaho nanao babysit tena tadidiko mihitsy.
maraina zany moa tsisy communication mihitsy tonga dia atsipy any am-pianarana le zaza ny hariva za maka an'le zaza 20h30 le ray aman-dreny vao tonga efa au lit le zaza iza zany ny élever an'le zaza pendant une journée l'école est là nounou. La société connaît plus tes enfants que toi-même. Misy fotoana koa couple colocataire ao tokantrano samy maika miasa tonga trano samy tonga dia au lit dia indray collègue de bureau mahafantatra kokoa amin'ny vadinao no hainao maro zany c'est triste aiza mi se confier kokoa indraindray mivady any amin'ny collègue rehefa izy maka an'le pause café cigarette izy dia mifampiresaka eo dia avy eo lasa mitiseliany zany mahatonga ny adultère satria na tanareo voalen'ny Satan mihitsy amin'le tokony source voalen'ny Satan mihitsy mba tonga ny mpivady tsy hana fotoana hiaraka mba tonga ny famille tsy hana fotoana hiaraka dia soi-disant pour quelle raison toujours l'argent. Que servira-t-il à un homme de gagner le monde s'il perd son âme mitandremy ny amina ny zanakao tsarofo tsara fa ianao rehefa nana désira hiteraka tsisy ray aman-dreny zany ka hiteraka mba ho vonoina ka raha kristianina voalohany indrindra tanànako tiako anana amin'ny fiainana mandrakizay ka fijoroanareo mivady misy impact ho any taranakareo nareo jeune mbola tsy manatokantrano tena sory Andriamanitra tsara fototra ny tokantranonao fa manomboka aminao tenanao mihitsy aloha mifototra le izy ka tandrendrindray tsika hoentiny miaina ty amin'ny société métro boulot dodo za manana mivadiko miasa izy tena miala izy maraina ariva izy vao tonga ny na moa fa choix personnel mihitsy za aloha tena tsy hoe miasa ny sisy fa ozy tena aloaloha hijanony satria na tena le zaza zany izy nitaizany zanako tavaratra ohatra ny eo amin'ny anay zao dia tavaratra jeune tavaratra daholo le ao amin'le ina moa ianarany tony le mandray avant école sy après école tony centre aéré iaka dia tavaratra reto mifekajy moa fa tsy lazaiko tsony fomba afresiny efa tsy dia io ve nitaizany zanako du quelle heure à quelle heure dia avy eo tonga ohatrano mahita fiteny tsy fantatra zany aloha dia avy eo be diany zany mais qui a élevé ton gosse? Qui le connaît plus? Miritsika zany manana fatakarana ara-panahy manana fatakarana ara-panahy foana fa hain'Andriamanitra mitananao tsy anaranao zany izy hainy zany fa miritsika tsika zany rehefa tonga zanak'Andriamanitra taizan'Andriamanitra tsika zany tena akaikinao enao nge taizan'Andriamanitra satria na Dieu le Père Céleste lasa père taizan'Andriamanitra raitsika fomba fitazaitsika zany tsy zao tontolo zao tokony taiza zasy ianao tsy ny film tsy ny clip tsy ny amin'ny télé tsy haiko nina zay mety eritreretinao va documentaire tsy ny zone interdite tsy ny enquête exclusive tsy haiko tsy ny magazine Manuel Grazia tsy haiko ny sasany anatin'ireny izy maka fombafomba fiainana sy mitaizany tenany eo non tsy ny tsaiko ina zay mety émission na psychologue la mère du monde tsy haiko misy ndraindray kristiana ketrina tsisy fatakarana naza ny tenany kristiana fa izy maka conseil de vie any amin'ny zavatra oatra zany fa ianao raha zanaky taizan'Andriamanitra tiany tokony taizanao tenin'Andriamanitra taizany fotom-pisainanao taizany fomba fijerinao taizanao amin'ny rehetra dia tokony tenin'Andriamanitra ozy hoe ny ray aman-dreny tsara taiza mahay mitaiza ny zanaka misy taontsika indray ny bety foana ny zanakitsika sona fona amin'ny Jesosy misy indray rehefa retsy bedibeda le zaza foana dia ohatra tena avy efa masina hoe est-ce que tu as pris le temps d'abord de lui apprendre les zavatra mampitongonao mibedy azy efa mba mipondra temps ve alohanao nampianatra azy tsy hoe ohatr'izao no tokony atao fa nindray facile be tsika le mibedy ny zanakitsika dia avy eo fona amin'ny Jesosy lasa indray aloha mandanika tena ampio indray aloha zao tsarovy tsara fa ministère atsika nge tony tokantrano tsy hoe tsy pasteur ianao fa vady anaty tokantrano pasteur tsy na brebis ianao zanakao ny lahy koa zao manana brebis mivadina hainao ve rangano taizany raha matoa sa vitankitako kely soumettre hainao tu vas soumettre lave mes pieds fais za ve natao hoe fitaizainao amin'ny vadinao non tsisy azanao raha rehefa miteny ianao mila mity anao sy Jesosy fais tout ce que je veux non
fa mpivady dia efa tsika mpivady no mpitaiza voalohany tokony fampitaizina reo mivady tsy nety nataotsika chéria tsy nety zao andolotsika io tena tsy nety mihitsy nataotsika izany chéria dia mifampahery fa tsy mifampiseho condamné anao zany fa tena tsy nanaraka le teneny baiboly mihitsy anao tena maditra le zaza tena avy aminareo raha koto mihitsy zany fa tsy avy aminay aty amin'ny raha tsy haiko raha nay e dia mifanilonilo keo nefa ny hoe responsable voalohany miaraka nareo mivady oui teo ampiripitra avy eo nao rehefa vitany eo ampiripitra fa misy responsabilité le izy resitsika indray ny baibolitsika ao amin'ny 1 Pierre 2 1 Pierre 2 chapitre 9 à 10 1 Pierre 2 verset 9 à 10 Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres à son admirable lumière. Vous qui autrefois n'étiez pas un peuple et qui maintenant êtes le peuple de Dieu, vous qui n'avez pas obtenu miséricorde et qui maintenant avez obtenu miséricorde. Amen. Restika indray en Apocalypse chapitre 3 versets 17 à 18. Parce que tu dis, je suis riche, je me suis enrichi et je n'ai besoin de rien, et parce que tu ne sais pas que tu es malheureux, misérable, pauvre, aveugle et nu, je te conseille d'acheter de moi de l'or éprouvé par le feu, afin que tu deviennes riche, et des vêtements blancs, afin que tu sois vêtu et que la honte de ta nudité ne paraisse pas, et un collier pour oindre tes yeux, afin que tu vois. Amen. C'est un petit Apocalypse 3 ty dia nisy église anankiray décriven'Andriamanitra. Ty église ty dia nihevitry ny tena fa tena top be mihitsy satria nahoana c'était une église bénie matériellement. C'était aussi une église eo amin'ny resaka naturel zany izy mety sûrement tena manampahaizana be vola business mandeha dia nihevitra ny tena be mihitsy reto église reto hoe mana fierté zay zay zany ny tena izy satria na amin'ny maola zay ohatrany hoe amin'ny etat maola dia tena hoe tafita dia ketrina sy tsy nanana fatakara-panahy reto église reto fa everiny zareo fa hoe dikany hoe tafita dia ohatrany fijerevan'izao tontolo izao ihany hoe tafita fa ozy izy Andriamanitra hoe ianao izy ny tena malheureux misérable pauvre aveugle et nu nisy tao tsika ray aman-dreny mihevitra mihitsy hoe matafita zanaka aloha dia matafita anazy amin'ny diplômany matafita azy amin'ny asany hoe indraindray zay foana nasesika ao amin'ilay zaza minara tsara tsy tsy mahatsasa tsara tsy mahatsy vola be presena amin'izay foana fa fanany aloha tokony taizainao voalohany indrindra zaza tsara taizan'Andriamanitra zany tsy possible ho dondrina zay foana ny teneniko an'izany ianao rehefa matahotra tu seras jamais le dernier zay miaraka amin'ny Jesosy seront les premiers mais pas le dernier selon la tête et non pas la queue ka tsy mila sesefanao an-tsaina zany hoe mila mahay anao mila mahay fa raha sesefanao an-tsaina aloha hoe atahory Andriamanitra tiava Andriamanitra rehefa ny mpivoany monde izy tsy maintsy miavaka misy ny kristiana te hanavatena za te prouver comme jetlisa mihitsy fa jereo zay mba tahina koa non t'as pas besoin de prouver tu ne prouves rien. Contente-toi de faire ce que Dieu attend de toi, c'est lui qui fait ses preuves à travers toi. Fandraitsika eto fotsika jereo zanaka mahay aseko nila mihitsy mahay ny zanak'Andriamanitra fa je te dis izy nanamboatra ny appel io ka zanak'Andriamanitra vita ny zanaka koa ve nanao ny appel io reo zavatra be tabe zavatra création be tabe scientifique reo zanaka koa ve nahay an'izany ka ianao zany tsika za mieritreritra mihitsy hoe ny fomba izakana sy zesitiavana eo masony zao tontolo zao dia amin'ny arena na amin'ny hoe tafita koa zany non zany mihitsy fa mampiavaka anao sy mampibrille anao peuple sanctifié peuple saint tokatranonao ve miavaka par rapport amin'ny tokatrano zao tontolo zao se séparé mi recomposé tsy haiko tsonao daholo ny homosexualité perversion rehetra mifampimenimena foana ny tokatrano dia rehefa mba mijery ny tokatranonao ve ny olona dia ohatrany ahoana tovy ohatray ve sa misy fanavahana misy ny respect des enfants envers des parents l'homme aime sa femme la femme se soumet à son mari
misy ordre anatin'ilay tokantrano tsy tao anaty nefa na tokantrano zao to zao désordonné ka tsika aloha esoro an-tsaina mihitsy ny hoe fomba impressionnena zao tontolo zao dia voly diplôme seratsika miréagir ohatra reny misy ny olona Facebook mitoviko amin'ny olona mihitsy no fa zay atao amin'ny Jesosy koa mba ohatra zao tsy nanareny zao tontolo zao anao footballeur mikarama millions d'euros par mois qu'est-ce qu'ils en ont à faire mba promotion kely anao niakatra 500 euros non zay le izy fa raha ohatra tsika mbola manazay fisainan'izay dia mbola tsy fantatsika hoe inona ny zavatra tena trésor c'est trésor spirituel amin'ny voalohany indrindra zao satana nge mamoana nge afa fiasana any amin'ny pays riche afa même maman ihany no miasa amin'ny pays riche sy ny pays pauvre any amin'ny pays pauvre maman vonono ny olona anatin'ny tsy fisiny fa anatin'ny pays riche maman vonongo ihany ny olona anatin'ny fisiny satria no fitadiavam-bola dia simba ihany no fanahin'olo dia deux cas zany ary amandro aloha mitendratra n'Andriamanitra maniny Andriamanitra fitiavana tsy mitahanay ary amin'ny risy indray izy mitena zay tsy mila n'Andriamanitra fa zay no sueranay any mahatonga ny misy vola fa Andriamanitra tsy manome volanay zany tovy ihany maman daholo zany ohatra ny any amin'ny pays pauvre il tue les gens par la famine dans les pays riches il tue les gens par l'excès de table any Amerika zao ny obésité mamono ny olona fa any Afrique ny kere ino tsy fihizina sakafo mamono olona fa ny ao ambadika le esprit te hamono fotsy zay satana foana ny origine kenao zany aza mibase mihitsy amin'ny fomba fijery amin'ny zavatra hoe resaka ohatra ny hoe fijerin'ny olona fa jerevy foana aloha le fatakarina ara-panahy ianao za mihatra hoe za zao toko misy azona tramba sehoana ny olona hoe Kristy n'Andriamanitra qu'est-ce qu'ils en ont à faire Beyoncé manana tramina 1 milliard de dollars tsisy raha iny an'izany fa le zavatra tsy hita maso io tsy voavidim-bola ary io tsy ahitany olombelona solution ankoatra ny Jesosy dia zay zany indray mila avoakatsika ny fitahiana Andriamanitra miso préoccupé an'izany tahiny ianao ambininy ianao fa le fanavana tsy anatin'izay resaka voly zay satria naso hiasa fary ny tena zaho sy ny sokilava fa tena tahina mihoatra noza le olona tsy mino an'Andriamanitra satria tsy nanan'izay fatakaran'izay asa fa hoe ny trésor voalohany indrindra ke za manana azy le ara-panahy voalohany indrindra ka io tsy ny couleur tsy anebe amin'ny volanao tsy ny fahatsarany diplôme tsy io mampanavaka anao fa fanay masina c'est le royaume de Dieu en toi ka io mila seho anao amin'ny olona io tsananana io dia hita ve zay ao anatin'ny tokantranontsika zao tontolo zao hoe misy ngereto ny olona tena ils ont tout fa ils sont malheureux satria ils ont pas la vie éternelle tompony Louis Vuitton moa nisy taona hita mivadika tanaty gazety nanao zay hoe j'ai tout izy mais c'est comme je n'ai rien parce que je suis malheureux izy j'ai un vide en fait io le place n'Andriamanitra tsy manape izy nefa ny entreprise milliards de dollars fa il est pas heureux ka ianao tena heureux satria ianao manana vie éternelle mihitsy kristian matsapy hoe za ny tena privilégié za ny tena ianao rehefa mifo maraina na dia misy dety kely ary no mbola mitrainitrainy tena hoe zara tena sambatra indrindra za le tie manana fiaina mandrakizay fa ianao aza complexé amin'ny le fait hoe voisinko tavaritry kaikaiky mbola manana behana nefa nenahy mbola le occasion kely le tradrodroka le mezandraraha rehefa andeha amela ianao aza complexé amin'izany le mandrakizay nananao reto aza complexé ny satana amin'ny zavatra tsy silava anazy zany ianao ny tsara indrindra ao anatinao ny fanay masina ao anatinao iza manana zany privilège zany hoe manana communion directe avec le Dieu créateur de l'univers zareo communication banana amin'ny zareo banquier alors ndray tsy haiko ny chefiny zany ny communication fa ianao manana communion directe avec le roi des rois ka mihitsika hoe tonga saina zany le hoe fa sarobidy ny valeur ny fanahintsika voalohany indrindra transmeteo amin'ny tanànakitsika izay zavatra izay donc jerentsika tantarany Daniel zany teny tamin'ny fanahy masina hoe mba izy arô antezany Daniel sy izy telo mirahalahy
fa tena miaika ny fijoroan'izy telo amin'ny rahalahy reto. Izy efatra amin'ny rahalahy tena miaika ako. Donc jerentsika tantaran'i Daniel. Daniel zao tsisy hita hoe tamin'izy alohan'ireo déporté de hoe tena nampianary ny dada sy neny mihitsy izy ireo ay be mba tonga an'izy ireo diplômé be dia hita ny Nebukadnezar amin'ny fahaizan'izy ireo zay mihitsy nanehoana n'Andriamanitra tsy nisy an'izany tao fa jereo ny tantaran'i Daniel. Tanora jereo zany encourage anareo tanora izay mbola mianatra sy anatiny hoe mandalo jereo tantaran'i Daniel. Nanavahan'Andriamanitra ny Daniel sy izy telo mirahalahy. Daniel chapitre 1 jerentsika androany. Fa encourage anareo hoe jereo daholo ny tantaran'i Daniel. Daniel manomboka amin'ny chapitre 1 vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. La 3e année du règne de Joachim, roi de Juda, Nebuchadnezzar, roi de Babylone, marcha contre Jérusalem et la siégea. Le Seigneur livra entre ses mains Joachim, roi de Juda, et une partie des ustensiles de la maison de Dieu. Nebuchadnezzar emporta les ustensiles au pays de Shinéar dans la maison de son Dieu. Il les mit dans la maison du trésor de son Dieu. Le roi donna l'ordre à Ashpenaz, chef de ses eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël de race royale ou de famille noble. Tsarovy tsara fa zasy ianao no race royale sy famille noble. Noho ny raha Jesosy ny krenatintsika, zasy ianao no Daniel amin'izao andro farany izao. Babylone zao tontolo izao. Fa zasy ianao le race royale. Dia ina nampiavaka ny Daniel na tonga ny Daniel sy izy telo mitsamo hoe nifidiana dia jereo. Le roi donna l'ordre à Ashpenaz, chef de ses eunuques, d'amener quelques-uns des enfants d'Israël de race royale ou de famille noble, de jeunes garçons sans défaut corporel, beaux de figure, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction, capables de servir dans le palais du roi, et à qui l'on enseignerait les lettres et la langue des Chaldéens. Vous disiez, sans défaut corporel, vous disiez, beaux de figure, doués de sagesse, d'intelligence et d'instruction. Ils ont les familles tetsika dia hoe raha hoe olona tsy manana fanahy masina zao dia zavatra hita ivelana fa spirituel le izy. Ozy izy Jesosy hoe rehefa ivelana ozy izy dia hita amin'ny fiangonana ozy izy sans tache et sans défaut. Io hoe sans défaut corporel io sanctification io. Ry tanora, ry kristianina, nous avons une vie sanctifiée ve. C'est ça qui fait que nous sommes différents du peuple du monde. Nous sommes un peuple mis à part. C'est un peuple sanctifié, mis à part. Beau de figure. Est-ce que nous avons la figure de Christ? Nous reflétons la figure de Christ dans notre manière de vivre. Les mamans comme prophète, c'est que il y a sagesse, intelligence. C'est la crainte de Dieu. Possible ça, oui? Andriamanitra afaka manasisika zanak'Andriamanitra anaty gouvernement zay entina hoe olona tsy kristianina. Fa no fanavahanantsika génération dia na ampiasain'Andriamanitra ny olona n'izao tontolo izao hifidy anasy ianao ahatonga antsika hitonga les grains de sel dans le monde. Zasy ianao le sel de la terre. Zasy ianao zany tonga mitondra grain de sel dans le monde. Fa inona zavatra mitranga amin'izao? C'est le monde qui entre dans l'église. C'est le monde qui veut changer l'église. C'est à nous l'église de changer le monde. Alors, comment on veut changer le monde? C'est en étant différent premièrement et apporter cette différence au milieu du monde. Quand il y a un farame zo iainantsika zao tahaka génération Daniel. Zasy ianao hoe mba Daniel. Ry tanora rehefa ny ampianarana samy joro izy ianao tsy hoe miaina anatin'ny pornographie, masturbation, tsy haiko ny péché rehetra dégueulasse ny génération. Tsarovy tsara fa Babylone fiainana izy tsy mahafantatra an'izany mihitsy ao Babylone anormal ny fiainanay fa nefa ny olona mahafantatra sitrapon'Andriamanitra mahafantatra hoe alan'Andriamanitra fomba fiainan'zareo. Ka zasy ianao anatin'ny Babylone ezaka satana apatsofoka anatin'ny sainao hoe zao normal, ekeo. Fa garde-toi. Si tu veux que Dieu t'élève et tu veux que Dieu te différencie au milieu de ce peuple, garde-toi, préserve-toi comme Daniel. Dia jereo le izy
Voafidy Daniel, dans le verset 5, le roi leur assigna pour chaque jour une portion des mets de sa table et du vin dont ils buvaient, voulant les élever pendant 3 années, au bout desquelles ils seraient au service du roi. Io zao le ohatrany hoe tsy zanakitsika alefa à l'école mianatra izy satria le hoe ho ampianarina langue des chaldéens io le hoe enseignement intellectuel io zanakitsika le zao nandefasantsika azy any ampianarina tsy formé ny spirituel mihitsy za zao raha mandefa ny zanako mianatra tsy resaka spirituel fa intellectuel nandefasako azy any. Daniel koa mianatra intellectuellement fa ny intellectuel any ny raisiny fa zay zavatra rehetra ka à l'encontre de la volonté de son Dieu il l'a refusé. Jereo tsara Daniel vous disait des jeunes garçons. Dans Daniel chapitre 1 ils étaient encore jeunes. C'est-à-dire que tu peux vivre jeune en servant Dieu au milieu d'un monde perverti. C'est possible. C'est possible de vivre une vie sanctifiée dans la jeunesse, dans une génération où la génération d'aujourd'hui dire grave fa tsisy ny jeunesse am'izao tsy misy efetsy zany autorité zany. Ohatran'ny zaza ohatran'ny Estera Joshua fa rehefa miresaka amin'ny maîtresse maîtrany tsy miraharaha zany tsy matahotra autorité izy meme izy misy ary manoba tsy hoe mikikika les profs de hoe ny génération am'izao rehetra tsy matahotra autorité zany tsony. Jireo tsara fihetsiky ny olona code de la route fotsiny dia fahitanareo tsy miraharaha mahita polisy ary mbola vao maika izy eto satria pervertir rebelle en génération zao ka ianareo tsika génération en Christ préservons-nous. C'est pas parce que le monde va de plus en plus mal dia anakely tsika eny raha somary mananina kely ozy Andriamanitra matimaty ianao alohako. Dia jereo tsara de chaque jour une portion des mets de sa table et du vin dont il buvait, voulant les élever pendant 3 années au bout desquelles ils seraient au service du roi. En ampianarina misy natao hoe éducation civique. Derrière l'éducation civique, c'est la société qui cherche à élever tes enfants. Si tu n'enseignes pas tes enfants sur la volonté de Dieu, au sein de la famille, il ne saura pas discerner ce que Dieu n'aime pas. Il ne saura pas discerner ça. Ohatrany hoe resaka religion zao asisika any ampianarana hoe oui ekena religion, il y a beaucoup de Dieu, il y a beaucoup de Dieu, mais seulement ne parle pas de ton Dieu quand tu es à l'école. Dia ny zanako raha tsy éduquenao dia ny ao an-tsany zany mandray an'izay de mon Dieu Jésus, mais apparemment il y a un autre Dieu, ok je respecte. Dia hoe ekeko koa zany le fisin'ny Andriamanitra fa ianao mila miteny ny zanako hoe non. Any ampianarina mety tenena hoe possibilité des cas, c'est un Dieu aussi là, et non ohatranao ampianarina izy il y a que Jésus comme Dieu. Amen. Qu'importe qui peuvent t'enseigner à l'école, Jésus est ton Dieu. Ohatran zao hoe fety tonga ny Christmas dia mizara manao cadeau mairie dia Père Noël mizara chocolat tonga avy Joshua fabe le Père Noël c'est qui Père Noël je ne connais pas dia corrigeko izy c'est un homme qui se déguise. Fa remercie Dieu c'est juste une faveur que tu as eu mais n'Andriamanitra ianao ny chocolat iny dia sorty sauce. Je ne connais pas de Père Noël qui est descendu des cieux à porter des cadeaux. Je connais qu'un Jésus qui est descendu des cieux au milieu des hommes pour me sauver. C'est un peu comme ça. C'est gentil. Mais non, c'est ma ça. C'est Christmas, c'est Noël. Mais ça, c'est la Père Noël. Oh, toi, tu sais pas qui tu es ou quoi? Tu vis dans quel monde? C'est ça, c'est le monde qui s'initie. Ça a failli message qu'on a transmettre dans ce monde. Ça, c'est le message de la bonne nouvelle. Tout autre chose, c'est le message qui vient du diable. Derrière la culture, derrière l'art, derrière la musique, derrière toute chose, il y a des esprits qui cherchent à manipuler ton âme. La société cherche à te formater. Ka ianao tsy mahafantatra n'ity zavatra ity formater n'izao tontolo izao ianao. Fa jereo tsara Daniel il savait qui il était, d'où il venait. Tsy hoe miova état géographique Daniel dia hoe adiny izy anandray fa fantany hoe ny fiheviana tsy état géographique fa état avy any an-danitra. Ka ianao rehefa tonga tera-baovao amin'ny Kristy fihevianao tsy Madagasikara, fihevianao tsy France fa avy any an-danitra. Iza zany tokony taizanao ray. Matoa ianao miantso anazy hoe ray
izy zany no mitaizanao. Ahoana moa fitaizan'Andriamanitra anao? Teniny. Tu connais pas la parole de Dieu, je te dis, tu es foutu chrétien. Zany moa tonga antsika tena zokely ny mainsiste foana hoe tsara ny osy, tsara dao ny miracle, tsara ny tahotra, tsara. Fa reny afaka copier Satan raha ohatra ianao tsy manana ity teny ity, tu peux pas discerner qui travaille derrière tout ça. Ny hypnotiseur ngeety mahay tahotra e. Tao kely an'izao fotsiny anao dia etsy daholo ny publika milatsaka. Dia anao ilay manenjinenjika ireny tahotra ireny. Tena seo dia mba Satana matorotorana anao io. Fa ny olona izay ny olona raha tena akaiky ny fon'Andriamanitra ianao dia akaikaizy ny tenin'Andriamanitra. Dia jereo tsara Daniel refusé. Tiako mihitsy ny fijoron'ny Daniel hoe ilay izy indray tena fampitana fity ity e. Ory zalahy tonga te Babilôny tsika. Tonga tsika zalahy fampitana fity be proma be tonga dia akaiky ny président iny Nebukadnetsara. Oay le tsy ny sakafo mihitsy ory zalahy mena atsika. Dia misy ilay kristiana tsy manana fatakarany ireny fitahiana kosa hoe nomena koa tena fa ny Dieu ty. Fa Daniel tsy nahafantatra ny Andriamanina fantany hoe misy ny poste nahatongavany teo fantany hoe Andriamanitra nitondra azy. Fa rehefa tonga tao izy tout n'est pas à prendre. Des fois les gens veulent t'offrir des choses. Tiens. Ça vous tsara fa eto ampovoany zao tontolo zao anao. Tiens, la pornographie c'est gratuit. Consume. Tiens. Any am-pianarana milaza dao fa normal la masturbation. Mety kosa zany. Rehefa tsy miara-matory amin'ny hafa ianao tsy manino zany. Mamotika ny tananakitsika dao zany raha ohatra tsika tsy mielevé ny zanakitsika anatin'ny sitrapon'Andriamanitra. Misy ary zany ray aman-dreny mbola milatsaka ao anatin'izany. Ka mila tsika mitandrina. Dia ozy izy Daniel eo amin'ny verset 6. Il y avait parmi eux, d'entre les enfants de Juda, Daniel, Anania, Michaël et Azaria. Le chef des eunuques leur donna des noms à Daniel, celui de Melchatzar, à Anania, celui de Sadrak, à Michaël, celui de Meshach, et à Azaria, celui d'Abednego. Jereo tsara, hatramin'ny anarana rovaina. Zao tsara, société tay hanovanao foana. Rehefa tonga amin'i Jesosy ianao, ny combat ataon'ny Satana derrière la société, ils veulent à tout prix pour que tu perds ton identité en Christ. Ils veulent à tout prix que tu oublies qui tu es en Christ. Sisifany zavatra isan-karazany ampiasainy kely ny havanao, ampiasainy kely ny collèguenao, ampiasainy kely ny amin'ny télé, ampiasainy kely ny amin'ny gazety. Satria nous au milieu du monde ka tout ce qui est autour de toi n'est que tentation, n'est que fausseté. Dia mbola nanaiky aloha Daniel tsy niteny izy. Ozy izy Daniel zany zavatra mbola superficiel zany fa le atao anaty koa izy Daniel non. Jereko ozy izy Daniel fa rehefa misy lim jereko tsara. Ozy izy Daniel ozy izy résolu de ne pas se souiller par les mets du roi et par le vin dont le roi buvait, et il priait le chef des eunuques de ne pas l'obliger à se souiller. Ne laisse personne t'obliger à souiller le temple du Saint-Esprit que tu es, que tu sois vieux, jeune. Ne laisse pas le monde te souiller. Tu es une personne de valeur, tu es le temple du Saint-Esprit. Fatale ça, temple du Saint-Esprit. Zavatra rehetra tadiavin'izao tontolo izao ampanaovina anao hidégradé anao. Ataony se sentir kely anao ohatrany différent. Ohatrany izy ianao indray lasa anormal. Dia eny miasa saina ianao voahirika ohatran'izay différent. Rehefa tonga any amin'ny récréation dia ohatrany tsy dia manantinantina any eky izy. Sois comme Daniel. Non, je refuse que la société m'oblige à me souiller. En version Daniel a pris la ferme décision. Les disciples de Christ sont des gens qui ont des fermes décisions, sont des gens remplis de fermeté. C'est moi qui te en hébreu, la foi aussi c'est une assurance ferme. Sois ferme. Qu'importe ce que le monde essaie de faire, sois ferme dans ta foi. Sois ferme avec Dieu. Ne laisse pas le monde te manipuler et dire qui tu es et dire qui tu dois être. Seule la parole de Dieu dit qui tu es, qui tu dois être. Seule la parole de Dieu compte. Tu as vu, Tu as dit qu'elle est nanana ferme décision zany Daniel anany zay toe-po zay rehefa mandoaka ianao Jesosy tena ataovy manana fermeté foka ny finoana sy fanaradianao
na betsaka ary reo namanao taloha mahitanao lasa mahay mandroso amin'i Jesosy hiezaka manesinesy kely mandefa balabala kely any amin'ny Facebook eny mandefa SMS kely le mandrasandratra reny ohatrany hoe pour te faire comprendre hoe ianao indray tsy normal ianao indray ny anormal non refuse ça tsy hoe rehefa miaraka amin'ny collègue anao dia forcé sotroa kely alefatsy kely le mitainsaitainsa kely tsisy maratsy zany kely le mety roi daholo zany ny jeunesse any namana ohatra hoe normal fokafoka kely tsisy problème zany non tsarovy tsara fa reny acte rehetra reny misy impact spirituel daholo tout acte que tu fais a un impact spirituel ka tsarovy izy ianao dia toizatsika verset 9 Dieu fit trouver à Daniel faveur et grâce devant le chef des eunuques fitsoroany Daniel nampisokatra amin'ny varavarany fampitana fity tamin'Andriamanitra ianao za mitady sitraka any amin'ny olombelona hoe rehefa tazo le poste ianao anatin'ny ao amin'ny fiasanao dia hoe ataoko aloha izay azona ny fony ty any ty par des moyens naturels miteny miteny patronao hoe mandendegaa kely ianao ty zavatra ty fa raha ohatra ianao ka ataonao daholo izay tiako dia mahazo an'le poste ianao misy tao dia davasa tana sohena ohatr' izany tsika mody déguisena amin'ny zavatra ny hoe fitahiana tena hoe opportunité be izy ohatry hoe alléchante be fa à côté izy nefana mipoussé anao anao zavatra à la compte de la volonté de Dieu tonga dia mipitsy dia ndray satana mampita tsy akatra mihitsy ngely karaha manao tsy azo ny poste ianao raha tsy manoatra ny fanao zao to mila mandaignaindaigna kely misy zao kristiana mahasanty hoe misy taona kosa ny circonstance dia ohatran'ny autorisen'Andriamanitra mandaignaindaigna kely non Dieu est ferme il est vérité reste dans la vérité dia ahita en faveur de Dieu ianao Tetso Daniel nahita en faveur de Dieu satria il était ferme ny fatany fotsiny dia hoe Dieu en premier si Dieu est en premier je ne serai jamais dernier dis-toi ça si Dieu est premier dans ma vie je ne serai jamais dernier fa ianao aza te ho premier amin'ny fihevitrao sy ny ezaka ao fa tsy tafavoaka mihitsy ianao ataony Satan zay pervertise ianao mais Jésus en premier tonga premier ho azy bizinanao io fa ataovy engagement loyal sy fidèle aloha amin'Andriamanitra atao vitan'Andriamanitra aloha izy vitan'Andriamanitra manakatra atsika eny amin'ny président de la république vita amikay zany nefa c'était des jeunes garçons rehefa des jeunes zazy tena akaikinao hoe zazy ahoana izy navitanana zany fermeté de foi zany misy tontsika rehefa enjehany olona kely hoanaran Jesosy dia misy nefa tsika ony dehibe rehetra efa nasekoly efa impire iny dia marary ny saina sy ny fo so ndray vavaniana tamiko no fanarahako an Jesosy dia ianao dia manenonenao tsy mahavita sekoly tsony dia otra mangatsitsika nefa Daniel ce sont des jeunes garçons nampianarina izy 3 ans ny amin'ny culture sy zavatra be da be tanatin'ny société babylonienne fa ça n'a pas tué leur foi que toi et moi on est dans le monde mais on ne vient plus du monde. C'est possible de vivre dans la volonté de Dieu malgré que tu sois dans le monde, malgré que la société va de plus en plus mal. C'est possible de se préserver. Théosis Daniel, Tamin'Andriamanitra. 10. Le chef des eunuques dit à Daniel, je crains mon Seigneur le roi qui a fixé ce que vous devez manger et boire. Car pourquoi verrait-il votre visage plus abattu que celui des jeunes gens de votre âge? Vous exposeriez ma tête auprès du roi. Mbola niezaka kely ihany le unique fa zao no fijoroany Daniel dia efa voakasika ihany fon'ity unique ity raha ohatra ka tsy mikasy an'Andriamanitra ity fon'ity unique ity tsy meny valeur mihitsy ny requête Daniel fa hita an'Andriamanitra ny fony Daniel hoe tena tia Daniel il craint mon nom dia ozy izy Andriamanitra hoe any amin'ny proverbe ozy izy celui qui me craint ozy izy même ses ennemis ozy izy je le mets à sa portée. Dia tety le unique tokony ennemi an Daniel lasa nahita fity Daniel tamin'le unique dia nanatahotra ny momba ny tenany ary ty unique ty fa noho nikasika ny fanahy masina satria Dieu ne peut pas laisser tomber celui qui tient ferme en son nom. Zao n'abandonne pas Jésus pour des gens qui cherchent à te pousser à abandonner Dieu satria na hoe lasa rery persécuté tsy mananamana tsony
Jésus, non. Dieu a abandonné. Jésus a été abandonné par Dieu, le Père sur la croix à cause de toi. Pourquoi tu vas abandonner Jésus à cause des hommes? Est-ce que les hommes vont te sauver? Quel homme peut te sauver? Quel homme peut te sauver? Quel homme peut rajouter ne serait-ce qu'une côté sur les jours de ta vie? Quel homme peut faire ça? Aucun. Pourquoi tu veux abandonner Jésus pour ces hommes qui veulent parler mal de ton Dieu, qui parlent mal de toi à cause de ton Dieu? Non, il faut mieux être seul avec Dieu que beaucoup entourer son Dieu. Toi et moi, Jésus, jusqu'au bout. Qu'importe Jésus, moi dans la main, toi et moi, jusqu'à la vie éternelle. C'est ton vieux au bout. Faut qu'on traîne nos ramaturanga, retanour. Toi et moi, Jésus, jusqu'au bout. Qu'importe ce que les sociétés essaient de faire. Toi et moi, Jésus, jusqu'au bout. C'est à ton vie. Et où naïtafti Daniel tam les eunuques. Na totra yan les eunuques. Les eunuques atao anatiny hoe inakory ty zaza-talatala ty sakafo mpanjaka zary tsy mihinana an'izany raha zany ny afaka mihinana an'izany a hoe le ty jazoko mihitsy reto zazy reto fa ahoana lazay fa ny sakafo mpanjaka leo no makarary satria tsy takatry les eunuques ilay izy fa c'est spirituel. Ne mange pas tout ce que le monde te propose. Spirituel les izy. Ne mange pas les choses à la télé, ne mange pas les trucs à la radio, ne mange pas les trucs évacués à l'école. Dans la il y a beaucoup de choses que le monde veut te dire, c'est bon, vas-y, mange, c'est à volonté, vas-y, sers-toi. C'est le tsara am'zao andro zao, ny adultère zao, sers-toi, clique adultère.com. Ah, ta femme n'est pas obligée de connaître, tu peux être en adultère tranquille, sans la faire souffrir. Fa spirituellement, mis impact, mis démon, dominer, non? Vas-y, sers-toi, la pornographie. Ah, tape foot sur Google, 5, c'est gratuit. Consomme. Tamiandro générationnaire, mbola hitako hoe sarotra ny tombenao anaty zay satria anao tsy maintsy tadidiko tsara tamin'izany nama makaria ino moa le mpivarotra boky ery Ambojatovo mbola menatra ihany anao hitan'ny olona hividy an'ity boky mamoafady ity fa zao le péché est tellement présenté facilement comme tamin'ny andron'ny Babylone, on te sert sur la table. Manetraka télé fotsiny mijery clip, tsy voatery taper pornographie koa fa il y a déjà des femmes nues partout. Il y a des hommes et des hommes qui s'embrassent partout, des femmes et des femmes qui s'embrassent partout. Zany ve évacuer-nao amin'ny tanàna. Bon, faut qu'il y ait des gens qui bon, j'ai misy alternative, je peux aimer sexe différent que moi, mais apparemment aussi je peux aimer sexe différent de moi. Na tsy te homosexuel les olona ao anatin'izy zany hoe j'ai des possibilités. Quand le monde te donne toutes les possibilités du péché, tsarovy tsara ny gasy ny teny sarotra amin'ny mandainga. Ohatrany hoe sarotra amin'ny manoto, oreto tsy sarotra mihitsy amin'ny manoto zany. La chair humaine a une nature qui pêche facilement. Fa sarotra mijoro anatin'ny sitrapon'Andriamanitra, zay nanomezana antsika amin'ny fanahy masina pour te rendre capable. Tamin'ny andron'ny Daniel reto zareo tsy nanana ny fanahy masina reto. Zany ray menitra mihitsy, zany ray mitomany tena Jesosy hoe misy taona be ohatra hoe misy zavatra tsy mbola tonga amin'izay tedarin'Andriamanitra nefa Daniel tamin'ny Ancien Testament tsy nanana fanahy masina. Comment? Jery Abraham meno ny tena sarobidy indrindra tsy nisy fanahy indray tsika tenena mena ny dima mbola manaikitra anatin'ny fo nefa tsika manana Saint-Esprit tsika nomezana Jesosy ny salut. C'est dur pour nous pourtant de donner quelque chose à Dieu nefa tsika manana fanahy masina. Comment un homme, un vieillard qui n'attendait qu'à Dieu un seul fils, quand Dieu lui a dit donne-moi ton fils, tsy nianahany izy, tiens Dieu. Tsika nefa ny inona tsy men'Andriamanitra tsika Jesosy ny raha ny fanahy masina. C'est dur encore de donner quelques minutes pour Dieu, quelques heures pour Dieu. C'est dur. Tokony menaka tsika raha nizazavatra zany. Daniel jery zazakely dada sy neny tsy hay namaky, tsy nanana namana, tsy nisy tsonja ny ankohonany zany, tsy nanana fikiriny, tsy nanana vola makareny, tsisa afa-tsy ny armandry zareo fotsiny sisa nananany zareo, foandry zareo. Toi et moi, Dieu te donne
déjà beaucoup. Tu as une maison, tu as une famille, je ne sais pas, tu as une assemblée, tu as ton pasteur. Daniel, au milieu du monde, on n'arrive pas. Pourquoi? Ça ne tourne un doigt liatique. Va-t-il tout mal, mon doigt? Vous dites des choses, oui? Celui qui voudra gagner sa vie, vous dites la perdra, mais celui qui perdra sa vie à cause de moi, la gagnera. Tant que tu essaieras de gagner ta vie, tu vas la perdre. Tu dois perdre ta vie à cause de Christ. Tu dois accepter de perdre ce que les gens pensent de toi, tu t'en fous. Tant que moi, je fais ce que Dieu me demande, c'est ça. Tu dois accepter de ne plus avoir peur. Et c'est difficile à dire. C'est un fond de notre enfin, ton âme, ton éternité. Dieu ne t'abandonnera pas, hein, comme Daniel. Ces jeunes enfants, des jeunes, ça t'a encouragé à Naro. Ah, sa mère, je nous dis ça. Hey, qu'est-ce que tu fais le week-end? Vous avez des boîtes de nuit? Hey, va, ah, ça m'a rassé, tu t'en fous. Moi, j'ai l'espérance éternelle. Ça, tu as un monde qui a fait comme ça. Tu m'as dit, c'est là, non? Hey, nous, quand tu m'as dit aussi, tu es normal, qui me dit. Hey, moi, j'ai déjà perdu ma virginité à 13 ans. Je dis, mais tu m'as dit, qu'est-ce que t'en as à faire? Je sais qui je suis, je ne vais pas me souiller. Amen. Maman, ça, n'a pas l'air, ça n'a pas l'air. Mais ça, tout n'a pas l'air, ça n'a pas. Qui tu es? Tu es une princesse. Faut que tu en dises. Soit tu ne connaissais pas. Qu'importe, na Joshua, mis esprit de jalousie, tu n'as pas fou d'autres. Ça, ça les lama nian fa. Slam nit, n'andemande n'ray mandreny. Fa mis roa hitako mihitsy le zaza ohatra hoe manao akanjo vaovao zao zany dia tonga dia jaloux dia tsandra reo dia misy miteny tu cochon Joshua cochon dia tenez Joshua qu'importe ce qu'on peut te dire dehors tu es aimé de Dieu, tu es pressé de Dieu, le sang de Jésus a coulé pour toi, c'est ce qui importe. Ne laisse pas la parole des gens toucher ton cœur, changer ton identité. Fa za manko tonga ny jeunesse lasa tsy mahita identité mihitsy ta hiplaire loatra ny olona mikanjo mba hiplaire hita rehefa any am-pianarana mba tsy rejeter. Tu t'en fous de l'esprit de rejet. Dieu t'a pas rejeté, c'est ce qui importe. Aza velazana reny esprit de rejet reny, esprit de mal-aimé reny. Tu t'en fous, je suis aimé de Dieu. Amen. Raha mahita olona misy ohatry se sentir mal-aimé anao dia tiao izy. Fa ianao azendrasiny hoe zao tontolo zao no tianao. Zao tontolo zao zay raha mitako hoe mody tay ho tianao. Misy zavatra zay ao. Ary io zavatra io amodika amin'ny mandrakizay anao tanjon'le izy. Ka tu t'en fous. Tsika eto indraindray na vitsivitsy on s'en fout, nous on tient ferme. Zay ahita le centuple, zay ny amin'ny fantako. Dia ianao koa tokony ohatr'izay. Dia hozy izy Daniel, jereo tsara fermeté, hein. Tiako mihitsy fermeté. Éprouve izy des serviteurs pendant 10 jours, jereo fahasahinana zaza reto. Éprouve izy pendant 10 jours, jereo finoana an'Andriamanitra, tsy manana doute mihitsy. Ceux dia ouais net raha ohatra ka pris 10 jours, ouais le dia ahoana nefa rahantsika. Tsika tokony nazy posto kaky Nebukadnezar indray. Nebukadnezar indray lasa tonga esclave. Afaka nanao zany Satana. Za miteny an'ilay zany fa afaka hoainy eo ilay sa raha ohatra ka après 10 jours tokony nazy proma lasa tonga ary amin'ny farahidiny ary orbaine tsy aloha hoe hohanina ihany e. Misy fotoana ianao mety ampiasana kely ça va pas faire du mal. Non, jereo finoany Daniel, non, c'est Dieu qui me bénit, mon avenir c'est Dieu, l'Éternel mon bon berger, mon futur, ma destinée, ça c'est Dieu. C'est pas mes conditions visibles, c'est Dieu. Moi et ma famille, nous servons Dieu. Tout faire ça, miaraka amin'Andriamanitra. Matahorana an'Andriamanitra amin'izao andro farany zao. Inona nataony Daniel? Hitanao zany 10 jours izy miasuraka anao, zay zany ohatra ny teny jeune reny. Asireko ianao renika. Za, assurako ianao, jerenao tsara. 10 jours fotsiny nangatahako aminao, jerenao vokany. Après 10 jours, zay ozy izy na légume. Mon légume ozy izy noanay dia de l'eau à boire. Izy zany tsy nety nina coca, tsy nety nina hamburger, tsy nety nina an'ireny izy. Zao tsarovy tsara, zao tsarovy tsara, zao zavatra telefany masina anahy. Zavatra izay mitondra plaisir ho an'ny nofonao io tsy mitondra santé anao mihitsy, na spirituel io na physique. Ny zavatra dia tamin'izao tontolo zao, ohatr'izay zavatra
Ohatran'ny hoe zavatra le matsiro be ohatran'ny McDo reny. Fa ianao rehefa McDo isan'andro mais tu vas finir à l'hôpital. Avy eo anao entinam-bavaka ty voa cholestérol, diabète tsy haiko. Dia spirituellement koa ohatra zany. Foasy gara gogo, sois toka gogo. Toi, vois la boîte de nuit à gogo libertinage. Fais ce que tu veux quand je veux. Ça, c'est un libertinage. Jeune, fais ce que tu veux quand tu veux. C'est un tena libre. C'est un tena mono. C'est tena panareo. Ça, nous t'en fait na. Dia iny antsika régime spirituel tsika. Ohatran'ny hoe matsatsotsatso zany amin'ny olona ohatran'ny hoe miaraka amin'Andriamanitra hoe matsatsotsatso ny zavatra men'Andriamanitra antsika fa ambadiky ny matsatso io misy impact spirituel tondra fandresena be. Io andro indray tsika naturel ekentsika. Ny olona manao régime zao tsisy miteny mihitsy ny coach nutritionniste hoe tu veux m'écrire mange McDo le lundi, va un peu à aria KFC mardi, mercredi indray aria, aria mia volonté, weekend ianao vao mba manao légumes. Tsisy dia anao hoe misy olona azy hoe nalaza le nutritionniste dia tena niena le zazavavy. Fa iny ao anatin'le tsy tia mofo iny ianao tsy maintsy misy sacrifice ho raha tahita vokatra tsara. Tahena pasteur, tous pasteur misotroanao dité. Sarotra be amin'ny sainako pasteur ny dité. Dia avy eo anao fa miakatra ambony le ballon pasteur ngeza be foana. Safiditra le pantalon pasteur. Dia misy fotoana tsika ohatran'ny miteny amin'ny Jesosy ohatrany. Jesosy za taiza be le centuple. Jesosy efa miteny mila fezinao kely ny fécubinao spirituel. Sacrifie ta chair. Jésus c'est dur. Tanao Jésus samedi, ça Jésus il a mon course. Ah tu sais Jésus les corps. Jésus. Tanao zay le izy. L'izy rehefa naturel izy ohatran'ny eken'ny sainao fa maniry izy rehefa amin'ny spirituel tsy eken'ny sainao. Zao le salut est gratuit hein. Mais la foi a un prix. Le salut se gagne par la foi. Mais la foi il y a un prix. Vous dites c'est ça tsy afaka manaraka ianao izy tsy misy afoizinao aloha. Le prix de toute ta chair. C'est ça le prix du sacrifice, le prix de l'obéissance, le prix de décider de marcher par l'amour, même quand on te déteste. Le prix, c'est un prix. Gasta est un ministère international. Fa rehefa tenen'ny pasteur, tena ataovy izay tongava atsika be ataovy izay tongavana sekoly tsy hita le gasy. Dia rehefa tsy mipoaka ministère pasteur mihitsy tsy be ositra. Avy rehefa mijery amin'ny ministère ny ohatrany tsy haiko ohatra. Ohatra hoe ministère any Amerika, mega church, dia tenda so azakazaka tady ny hoe metrahatany dia mety ministère kipoka be ohatrany non. Ny tsy maintsy misy foana ny sacrifice. Sacrifice de ta chair. Un serviteur s'est sacrifié en se mettant à genoux pour gagner des âmes. Fa tsy vitany hoe mitory ianao dia mahay mitory be éloquence dia miditra lanitra dony non. Sacrifier ta chair, ton temps, ton argent, tout. Tu veux voir le salut de ta maison, de ton mari, mais sacrifice ny tenanao mila mahay mangina anao. Na dia efa manompo anao ary izy ao an-trano, mangina ny fonao. Sacrifice raisy Jesosy tsy mampanina fa ny zavatra ny andrandraka sy important k'izy voavonjy. Mangina anao, manetry tena anao, miaritra ianao. Faharetana ngizy satria ny amina ny tediavinao. Ka ianao anaty sacrifice, zavatra ganinao anatin'ny sacrifice dia ohatra lavitra no sacrifienao foana. Dia jereo Daniel tsy nanenina mihitsy izy. Dia ozy izy au 14, il leur accorda ce qu'ils demandaient et les éprouva pendant 10 jours. Au bout de 10 jours, ils avaient meilleur visage et plus en bon point que tous les jeunes gens qui mangeaient les mets du roi. Ils n'ont tout meilleur spirituellement, ils étaient meilleurs au milieu du monde. Quand le monde, en se rendant pas dans ce sens, l'amour aussi se refroidit. Quand dans le monde, la société, le chacun pour soi règne en force, toi, est-ce que tu oses encore marcher dans l'amour? Quand le monde entier, quand la génération est perverse, tu mets ma malval, tu mets une tendratike. Et nous, pour les jeunes, devant un ancien, devant un grand-parent, devant un parent. Est-ce que tu es un jeune qui arrive à se soumettre? Toi, femme, dans la société du féminisme, est-ce que toi, on te voit que tu es une femme chrétienne, tu te soumets à ton mari? Toi, homme, dans la société où les hommes utilisent les femmes comme des objets, comment tu t'occupes de ton épouse? Est-ce que c'est comme Christ qui s'occupe de l'église? Les enfants, dans une société où les enfants se moquent des parents, est-ce que toi, tu te soumets encore à tes parents? Est-ce que tu les honores, tu les respectes?
Zany mahatonga antsika meilleur. Dia inona ny hita? Dieu accorda ces 4 jeunes gens de la science de l'intelligence, dont toutes les lettres et de la sagesse, et Daniel expliquait toutes les visions et tous les songes. Te hanana intelligence ianao. Te hanana connaissance ahatonga anao ahay be anao any ampianarana sy ny sisa. Manana tahotra an'Andriamanitra. Anana ny crainte de Dieu. Zay ny transmeteo ny zanakao. Tianao ahy ny zanakao. Asesika saina koa ianao mila mahay. Fa tena hoe anana ny crainte de Dieu. Fa rehefa manana ny crainte de Dieu izy tonga meilleur ami ny Saint-Esprit. Ahoana izy ny tsy hahay? Saint-Esprit c'est l'esprit d'intelligence, de sagesse, de connaissance. Ahoana izy midondra? Tsy dondrona mihitsy ny zanaka raha manana crainte de Dieu. Za zao tena tsoko aminareo za tsy dia manana tsy dia makaton be mampianatra ny zanaka Estera io anao révision be dia ataoko mihitsy anao be coco be. Nanateny fikasana ny tanànako hoe ce sont génération exceptionnelle fa tsy mipasse temps be mihitsy hoe tena ataoko surtout hoe ty zazy ty ndao tsika mivady andany vola be anao kory amin'izay tonga dia mahay anglais be dia mahay be fa mifatako voalohany indrindra je l'enseigne la crainte de Dieu. Fatako fa c'est le Saint-Esprit qui va leur donner l'intelligence, la sagesse, qui va les rendre exceptionnels au niveau du monde. Tianao ou génération exceptionnelle en zanakao. Transmettez la crainte de Dieu, transmettez la foi en Christ, transmettez la parole de Dieu. Miavaka ny zanakao. Miavaka ianao sy ny taranakao rehefa ananao zay crainte de Dieu zay. Camille zasenao tena mijoro amin'izao andro farany zao. Tsy ho gida maimbo zany ho zanakao rehefa Jesosy no betsaka ao fony, tsy possible. Tsy possible mihitsy zany. Satria l'esprit d'excellence no ao anatiny. Tsy ho ekeny mihitsy zany hoe ho gidana izy zany any ampianatra l'esprit d'excellence est en lui qui va le motiver. Oui, moi je hianatra tsara pour la gloire de Dieu. Donc izy tsy anana ny hianatra anao zavatra sérieux foana zavatra ho ataony zany. Tsy manana souci anao hoe anao révision izy quand izy satria l'esprit le meilleur des coachs no ao anatiny. Tsy ho vendra misy. Za aloha manana zany assurance zany izy raha mbola manatahotra n'Andriamanitra zany tsy gida maimbo zany izy. Je sais que ce sont des enfants d'exception, satria je me contente de transmettre Dieu, sa parole, la crainte de l'Éternel. Et c'est l'Éternel qui va lui donner l'esprit de sagesse, d'intelligence, de connaissance. Satria nao izy ten'Andriamanitra hoe nomeny Andriamanitra misy izy nomeny le capacité fahaizana rehefa nampianarina amin'izay zareo momba ny langue tao Babylone zavatra tsy nampianarina tonga dia voarainy izy efatra. Tsisy hoe nampanao kory tary raha sy dada sy nera fa iny satria Andriamanitra mihitsy nanokatra an'ilay fahaizana. Dia tsika koa ohatr'izany. Au terme fixé par le roi pour qu'on les lui emmena, le chef des eunuques les présentait à Nebuchadnezzar. Le roi s'entretint avec eux, et parmi tous ces jeunes gens, il n'en se trouva aucun comme Daniel, Anania, Michel et Azaria. Ils furent donc admis au service du roi. Tonga en promotion, tawarina fijoroana nisy ny promotion. Joro ianao fa tsy hamelanao zany Andriamanitra. Donc resitsika ny Ésaïe 5:20. Ataovy mahatonga sainanao ty teny ty. Zavatra ampitrano zao amin'ny société iainantsika. Malheur à ceux qui appellent le mal bien et le bien mal, qui changent les ténèbres en lumière et la lumière en ténèbres, qui changent l'amertume en douceur et la douceur en amertume. Amen. Inona teny zao to zao? L'homosexualité est normale, l'adultère est normal, le divorce est normal, la famille recomposée est normale, la pornographie normale. C'est normal. Ne trouve pas normal ce que Dieu trouve anormal. Que seule la parole de Dieu soit ta référence, soit ton modèle de vie, ton principe de vie. Sinon, tu es perdu. C'est que tu m'as la lanterne de madre, il s'est noté à mal là. T'as l'homosexualité, là c'est une apparat. Là t'as meurtre, t'as meurtre en 1950, ça n'est, mais homosexuel arrive à tout ça. C'est quoi? C'est anormal, mais c'est pas comme ça. Ah non, il dit, mais c'est ça, ça va me laisser l'enfant nous. Aïe, so, il y a fiche na film, mais laisser l'enfant nous. On veut insister dans la pensée de tes gosses que c'est normal maintenant. Autre hein? Le féminisme, tu sais, hein? Ah, la film ma tête qui me dit, mais non, c'est plus. Les temps ont changé, ça a évolué. Toi, tu évolues en fonction du Saint-Esprit, tu n'évolues pas selon la société. Le monde, c'est n'importe quoi. Quand il y a tu m'as fait de tena Andriamanitra, fangaro le mal sy ny bien, dia very ianao. Ka mila détermination finoana, mila fermeté finoana. Proverbe 14, 27.
La crainte de l'Éternel est une source de vie pour détourner des pièges de la mort. Andro faran'izao tena ilaina l'esprit de crainte de l'Éternel. Tena ilaina io esprit io en Ésaïe chapitre 11 parmi les 7 esprits ao anatin'ny esprit de l'Éternel esprit de crainte io afaka tenenao zanaka c'est interdit, il faut pas faire ci, il faut pas faire ça. Fa monde ianatsika tellement c'est tout ce qui est interdit qui est autorisé dans la société. Tout ce qui est interdit de Dieu est autorisé dans la société. Car tsy manana l'esprit de l'Éternel io ny olona tsy mahavita mitsoaka ny tentation, tsy mahavita ny mijoro anaty sitrapon'Andriamanitra. Misy be tabe ny olona kristiana efa fantatra fa tsy mety. Ohatra hoe tsy mety ny mandainga, efa fantatra fa tsy mety, fa ils peuvent pas se l'empêcher satria tsisy an'io crainte de l'esprit de crainte de l'Éternel. L'esprit de crainte de l'Éternel mitahiranao anatin'ny sanctification. Quand tu crains Dieu, tu ne crains plus rien. Mais quand tu n'as pas la crainte de Dieu, c'est la crainte de toute autre chose qui remplit ton cœur. Matahotra ny faty, matahotra sao dia tsisy vola, matahotra fijery ny olona, matahotra hoe sauder. Fa ny olona manana crainte de Dieu, je n'ai pas peur, même pas peur de la mort. Jereo tsara Paul, nenjehana, troam-bato, saika ny vonoana, fa tsy nampiotsina zany nanakinazy nanara-denika si satria il avait la crainte de Dieu. Celui qui avait sa destinée éternelle entre les mains. Zany tokony atahoranao. Fa tsy ny olona fait de chair et de sang atahoranao, fijery ny olona de chair et de sang atahoranao. Dia ahoana zany tsika rehetra raha martyr. Raha eto zany dia voaka amin'izay ny lalàna atao tamin'ny andron'ny Babilôna. Voaka amin'izay ny lalàna. Nezany izay olona ka mandeha fivoriana Pantin, andeha resaka fivavahana no Jesosy tonga dia riam-baravarana tonga namibatoka tsika zao mbola tsisy an'izany mbola vitavita ny sesy dia ahoana zany fa misy an'izany. Atakany ve Jesosy ny fiaina mandrakizay? Et la crainte de Dieu. Le Dieu qui n'a pas abandonné Daniel dans la fosse aux lions. Daniel n'a pas eu peur des lions qui auraient pu le tuer. Meshach, Abednego, Sidrak, tsy natahotra ny amafin'ilay afo izay afaka afaky azy. Fa inona ny tao anatin'ny fony? Tahotra n'Andriamanitra. Nanary azy ve ny Andriamanitra tao anatin'ilay fosse aux lions? Nanary azy ve Jesosy tao anatin'ilay four rempli de feu? Fa tsika rehefa tsy manatahotra n'Andriamanitra ampitahoriny devoly amin'ilay four, ampitahoriny devoly amin'ilay lion. Dia nefa nenao rehefa misy izay atahoranao io tsaratsara fa ny esprit, rehefa tsy mana esprit de crainte anao dia ny esprit de peur. Derrière l'esprit de peur, il y a une domination d'un mauvais esprit qui te domine. C'est vrai ça? C'est moi qui Paul m'entend Timothée, tu n'as pas un esprit de timidité. L'esprit de timidité, c'est un esprit de peur. Après les caractères réservés, c'est différent. C'est un caractère, c'est une tempérance, tu es réservé, mais c'est différent de l'esprit de timidité. L'esprit de timidité, ça te paralyse, ça te fait perdre tes moyens. En bas, c'est un esprit, un stress. Tu perds tes moyens, tu ne maîtrises plus ton être. Enfin, tout le monde est palpité, tout le monde. C'est un esprit dominateur, un esprit de peur. Quel est dominer l'esprit de crainte de l'Éternel? La peur va t'envahir. Nous tendons l'esprit où? Atonga notre amour pour l'Andriamanitra, atonga notre saïd en fienne à mandrakzay. Angaton l'esprit de crainte de l'Éternel. Kristiana afaka tenenao am-piangonana, enao aza manoto, aza mifoka, aza misotro, fa raha tsy hanarana l'esprit de l'Éternel, c'est dur pour lui d'obéir à Dieu. Mahatonga an'asa ianao tonga eto zao raha tsy manana esprit de crainte de l'Éternel fa raha mbola noho ny olona vitanao nohatra ny bon nazao na divertissement amin'ny heriny satria ozy Andriamanitra ny amin'ny Amosy ray aiza izay ajako za ozy aiza izay tahotra. Esprit de crainte de l'Éternel, ça nous garde dans la sainteté, ça nous garde dans la sanctification. Angatao esprit io dia ametrao tanan'io zanakao, remplis mon enfant de l'esprit de la crainte de Dieu. Pour que quand il soit au milieu du monde, il ne craigne pas la parole des hommes. Ça ne va pas l'influencer la parole des hommes. Tsy atahotra izy mivavana, tsy atahotra izy ho rejeter ny société, satria nao anatin'ny crainte de l'Éternel. Voatahiry ho azy izy eo amin'ny lalany fiainana mandrakizay. Angatao esprit io.
feno mitahotra anao atao foky Jesosy io mba tonga anaty sasana anao foana. Inona nataony Joseph? Il a eu crainte de son Dieu. Na de nisy belle femme maro teo anoloany teo, il a refusé de manger ça, de consommer ça. Nefa ohatry ny hoe mora be, efa misedonné anazy le super saint. Fa inona ny retenir anazy, tsy resaka interdit fotsiny, fa c'est la crainte qui était dans son cœur, la crainte, l'esprit de crainte. Ka mila génération, mila église remplie de crainte de l'éternel, tsika amin'izao andro farany zao. Raha tonga be satana hoe zay tsy manoko an'Andriamanitra siko ny afoforo a. C'est manana-dian'Andriamanitra, c'est manana-dian'i Jesosy asiko miforo. C'est mivavabavaka hita hoe mivavabavaka au Panthéon. Hay laïque, société laïque tsika. Zay hita mivavabavaka ao ataon'izao dia ahoana? Dia asajoratra ny Daniel tsika. Nefa nanary Daniel avy Andriamanitra. Zay fanontaniana apetraka nanary azy ve Andriamanitra. Tsy nanary Andriamanitra. Resitsika any amin'ny Apocalypse. Amaranantsika azy. Apocalypse chapitre 22, verset 11. Que celui qui est injuste commette encore des injustices, et que celui qui est sale se salisse encore, mais que le juste pratique encore la justice, et que celui qui est saint progresse encore dans la sainteté. Amen. Société, mais injuste. C'est pas parce que la société devient de plus en plus mal qu'au-dedans de nous, nous allons nous dire non. Au contraire, plus autres hommes, mais races, plus autres hommes, mais ennemis de Dieu, plus c'est non mila mijoro, on a tout founouna, mila non mijoro, on a tout tahotra n'Andriamanitra. Matoa zay mesereny eto an-tany, ça veut dire que Jésus est proche. Eo mihitsy ianao no vao mainka mila me marina, mila me mijoro anatin'ny finoana. Zavatra hitantsika zao amin'ny société atsika. Miamorany satana mihitsy ny péché. C'est facile de pécher de nos jours par rapport à la génération de nos ancêtres. Taloha valeur morale, taloha dans notre société an'izao, c'était mal vu de voir une femme au bras d'un homme qui n'est pas son mari. Tamin'ny andro société taloha, c'était fomba rapporter lehilahy vehivavy zany tena hafa mihitsy reto. Hafa mihitsy zany na tamin'ny zao tontolo zao hafa mihitsy. Fomba fikotian'ny lehilahy vehivavy zany hafa mihitsy. Zao tonga dia tonga dia tranquille be zany. Dia zanaka vavy tsy mahafantatra ny identité sy ohatrany ahoana tokony fitretena anazy, je te dis ataon'ny lehilahy kilalao zanaka vavy raha tsy ampianarinao teny zao, zarahinao koa ry lehilahy ao tokantrano. Ohatrany ahoana fomba fitretenao ny vadinao na vavy ahoana fomba fitretenao ny vadinao lehilahy. Zany ny image mila hita ny zanakao satria raha sinao ny any amin'izao tontolo zao ny hita. Ka n'izao mesere amin'Andriamanitra. Ohatra atao Babilôna mihitsy, meterena ny olona, me tsy mora ny fanompoana an'Andriamanitra. Tanaty valeur morale zao zany homosexualité zany, hoe tsy azo resana tonga dia zao, c'est normal, c'est dans la loi. Ekena. Ka zay zany anano ny tahotra an'Andriamanitra. Dao tsika hiarivavaka dia angataka an'Andriamanitra izay hoe crainte de l'éternel zay. Raha ny sarobidy avy amin'i Jesosy Kristy tompo misaotra anao zay ny amin'ny sekoly tokantrano androany. Misaotra anao indray zay ray eo ny amin'ny fampianaranao ny teninao, fa tena mila ny teninao zay ray. Raha tsisy amin'ny teninao tena very zay ato ampovoan'ny Babilôny. Jesosy avy any Nazareta tena meonay les fous nananany Daniel fa Jesosy. Meonay les fous manana fermeté, rempli de fermeté, rempli de conviction. Dans notre foi en toi, dans ta parole, Seigneur. Jesosy raha-pio zay, arovy zay sy ny taranakay, zay koa izy refusé zay ho souiller ny monde. Satria zay temple du Saint-Esprit. Jesosy avy any Nazareta mangataka amin'ny fahasoavanao, mangataka anao fa ny masina ataovy anatin'ny fonay ny esprit de crainte de l'Éternel. Qu'importe ce que le monde veut nous faire peur parce que nous suivons notre Dieu, que ton esprit de crainte anime notre cœur, nous gardons sur les chemins de la vie éternelle, nous et notre famille. Mais dans notre cœur, Seigneur, la crainte de ton nom, nous préservons de toute souillure dans le monde.
La crainte qui nous permet toujours d'avoir du zèle pour l'évangile, toujours d'avoir du zèle à te suivre, qu'importe que ça puisse nous coûter, même pour notre vie. Parce que tu as dit, celui qui perdra sa vie à cause de moi la gagnera. Seigneur, enlève dans notre cœur la peur, la domination de la peur qui vient du diable, l'esprit d'intimidation qui cherche à nous paralyser dans notre foi, qui cherche à nous mettre un frein sur notre marche de foi. Libère-nous, Seigneur, aujourd'hui. Libère-nous, Seigneur, des soucis de ce siècle. Libère-nous, Seigneur, de la peur de notre avenir, de la peur de ce que les gens pensent. Libère-nous, Seigneur, même des fois, les personnes qui sont le plus proches, nos maris, nos enfants, des fois cherchent à nous intimider, nous ralentir sur notre foi. Libère-nous, Seigneur, de toute emprise du diable. Mais mets l'esprit de crainte dans notre cœur, Seigneur, afin que nous puissions te suivre, Seigneur, jusqu'au bout. Donne-nous la force de te suivre jusqu'au bout, Seigneur, de ne pas avoir peur pour notre vie. Parce que nous et notre maison, nous voulons te servir jusqu'au bout. Nous et notre maison, Seigneur, nous voulons rentrer au ciel. Garde-nous, Seigneur, par ta grâce. Garde-nous, Seigneur, dans ces temps de la fin, dans ces derniers jours. Mets la crainte dans nos cœurs. Que nous n'ayons plus peur du manque d'argent, peur de comment sera notre travail, notre promotion. Est-ce que nous arriverons à construire nos maisons, nous allons avoir nos voitures? Seigneur, remplace tout ça par la crainte de ton nom. Parce que tu n'as pas abandonné Daniel dans la fosse au lion, tu n'as pas abandonné les trois dans le four ardent, parce qu'ils ont eu crainte de toi, Seigneur. Pardonne-nous pour toutes les fois, Seigneur Jésus, où nous n'avons pas eu crainte de toi. Pour toutes les fois où nous avons eu peur de notre vie, au lieu d'avoir crainte de toi, alors que toi, tu es notre secours, tu es notre refuge, tu es notre éternel bon berger. Comment un Dieu peut abandonner son enfant? Éveille en nous une prise de conscience, Saint-Esprit, aujourd'hui, à ton peuple. Une prise de conscience, Seigneur, pour que nous ne te suivons plus tièdement, afin que nous puissions prendre au sérieux, Seigneur, notre marche avec toi, notre éternité. Donne-nous, Seigneur, des cœurs comme Joseph, qui a refusé de succomber à l'adultère. Mais la crainte, Seigneur, dans le cœur de nos jeunes, nos adolescents, nos parents, nous ne pouvons pas toujours être à leur côté 24 sur 24, mais ils sont lancés au milieu du monde. Protège nos enfants de tout péché, d'impudicité sexuelle, Seigneur. Protège nos maisons, nos maris, nos épouses, de tous ces esprits, Seigneur, même qui cherchent à se faufiler dans nos rêves, qui cherchent à coucher avec nous dans nos rêves, à nous souiller dans nos rêves, qui cherchent à détruire les mariages, qui cherchent à détruire nos enfants, Seigneur. Mais remplis nos cœurs de ton esprit, avec l'esprit de crainte, Seigneur. Aiguise notre esprit, Seigneur, que nous soyons plus conduits par notre chair, afin que le diable ne trouve plus moyen de nous dominer. Merci, Saint-Esprit, pour ton feu qui consume nos cœurs. Merci, Saint-Esprit, d'animer nos cœurs aujourd'hui, de nous ramener toujours vers le premier amour, que de prendre conscience de notre éternité et non toujours des choses visibles. Garde-nous, Seigneur, concentrés sur les choses visibles, Seigneur. Merci parce qu'avec toi, nous ne serons jamais derniers. Avec toi, nous ne serons jamais perdus ni abandonnés. Merci, Seigneur Jésus. Amen.